ahoana marina? Tsy misy fitsinjara-pahefana izany eto. Ity fitondrana ity no fitondrana tsy ahitana fanarahan-dalana izany mihitsy, ary fitondrana mampiseho fa ambony lalana avokoa izy rehetra. Na izy ihany aza no nanoratra ny lalam-pandrenana tamin'ny taona 2008 dia tsy mahamenatra azy mihitsy ny tsy manisy asina io lalam-pandrenana io. Tsy misy iraraina izay fiainam-bahoakany, fa izay mahasoa azy sy ny fitondrana no ataony. Tsy mbola nisy fitondrana teto ka nasaina nitsakitsaka safidim-bahoaka raha tsy ity fitondrana ity. Tamin'ity fitondrana Rajoelina ity no nisy izany hoe kominina tantanina olona notendrena mandritra ny 5 taona, kanefa fitondrana ara-dalàna fa tsy fitondrana ao anatina tetezamita akory. Ohatra akaiky amin'izany ny kominin'ny Moramanga. Ho tapitra ihany ity fepitom-piasana ireo ben'ny tanàna, fa mbola olona tsy voafidim-bahoaka ihany fa notendrenin'ny fanjakana no mitantana ilay tanàna. Zavatra tsy mbola nisy teto tao anatin'ny 60 taona izany, fa izao fitondrana Rajoelina izao no ahitana kitsampotsampon-javatra tahaka izao. Voampirofo tanteraka ankehitriny fa misy ambadika politika ny fanafoanana ny fifitianana ben'ny tanàna izay natao tao Moramanga iny. Mazava mantsy fa kandida izay natolotry ny antokotimo no lanim-bahoaka tao dia nataony fomba rehetra mba nanimbana ilay fifitianana izay natao io. Mandrakty androany, tsy natao ny famerenana ilay fifitianana, ary olon'ny ekipan'ny fitondrana avokoa ankehitriny no mandrafitra ny fitantanana ny kominina ao Moramanga io raha ny vaovao azo. Fitondrana tahaka izany ve? Sady tsy mpanaja lalàna, mpanitsakitsaka zom-bahoaka no antenaina itondra fampandrosoana? Ny olona iray rehefa tsy mpanara-dalàna dia tsy mpanara-dalàna mihitsy na oviana na oviana. Tsy vao androany mantsy no niseho ny trangan-javatra tahaka izany, fa efatrany amin'ny tetezamita. Raha ny vaovao azo aza dia miasa mafy ny eo anivon'ny ministeran'ny tany amin'izao fotoana izao, manampitamby ireo ben'ny tanàna satria akaiky ny fifidianana. Midika izany fa mbola te hanohy izao fitondrana gaboraraka izao ilay fitondrana ankehitriny. Raha tena nahatsiaro tena fa nahavita ary mambahoaka, tsy ho tonga amin'ny fanambatambazana ben'ny tanàna izany mihitsy. Misy boky aparitaka sy amoriana olona eo anivon'ny kominina amin'izao fotoana izao. Io boky io izay nampitondraina ny anarana hoe Lettre de politique décentralisation émergente dia mipetraka ny fanontaniana hoe izay tsy hovain'ity fitondrana ity aloha ifanaraka amin'izay itiavany azy no manenina. Ilay décentralisation effective izany no soloina indray hoe décentralisation émergente. Ilay anarana eo ihany, fa ny tena fanontaniana mipetraka dia ny hoe tena miaina fitsinjara-pahefana tena izy tokoa ve ireo kominina eto amintsika ireo? Izao kominin'ny Moramanga izay tantanina olom-boatendry fa tsy voafidim-bahoaka io ve no atao hoe décentralisation? Dia hoy ny fanazavana hoe raha amiko manokana zany hoe tena tokony hojerevana mihitsiny ny fotony hoe amin'ny fomba hoana tena anatanterahana marina ny tokony hoe fitsinjara-pahefana, satria ny fitsinjara-pahefana zany raha araka lalam-pandrenana dia misy ny faritany petraka ve ny faritany, misy ny région voafidy ve ireo mitondra ao anatin'ny région. Eto zany dia ny ben'ny tanàna ety afotony irery ihany sisa no olom-boafidy misahana zany ny ety afotony, fa ireo zay voafaritra ny lalàna dia tsy mipetraka. Raha zay no antony mampandringa ny resaka hoe fitsinjara-pahefana eto amintsika. Mazava izany, izany no tsapan'ireo mpitantana ny kominina amin'izao fotoana. Tsy misy fitsinjara-pahefana tsapa eny anivon'ny kominina raha ny nazavainy teo. Ny faritra sy ny faritany samy olom-boatendry avokoa no mitantana ireo amin'izao fotoana. Dia inona zany no dikan'ilay hoe drafim-panarenana momba ny fitsinjara-pahefana miabo? Sao dia tokony ireto mpitondra ireto ary aloha arenina izay vao miroso amin'ny fanarenana ny hafa, fa mifanipaka mihitsy mantsy ilay zavatra izay ho ataon'izy ireo sy ny zavatra lazain'ny vavany. Raha vao miresaka fitsinjara-pahefana dia nirafitra ampiasaina mihitsy no manakorontana, raha tsy resaka fotsiny ny fokontany. Ny fokontany no tena birao akaiky vahoaka indrindra mialohan'ny kominina, saingy noesorona tsy eo ambany fifehezan'ny kominina izany fa ny ministeran'ny tany no mitantana azy. Amin'ny fomba hoana no hahafahana manatanteraka ny fitsinjara-pahefana manoloana izany? Misy ireo nosoloina ka nahatonga ny fokon'olona sasany ny tokona sy nanohitra ny fanapahan-kevi-panjakana. Izany no atao hoe fitsinjara-pahefana amin'izao fitondrana izao.
Izy ihany no manao lalam-pandrenana izay mametraka io rafitra io. Dia avy eo izy no mody manao fihetsika sy milaza indray fa tokony isy ny drafim-panarenana. Ny lehibe ny faritra aza soloina governoro. Mijabaka amin'ny fametrahana sefokontany ny depiote. Izany ve no atao hoe fitsinjaram-pahefana? Dia ho iatrany ny fanazavana hoe manahirana le hoe tena izy amin'izao fotoana izao moa tsika ohatra ny miova indray le izy a fa ny zava-misy aloha dia zao ny kommune zany a tsy maleo tena eo amin'ny resaka fahefana. Meko ohatra ianao raha anao a permis de construire anankiray fahefana ny be ny tanàna ny manome permis fa ao anatin'izay a araka ny voalaza ny lalàna 5 sy 8 aotra 250 dia mbola tsy maintsy ny fanjakana no manao tantsorika teknika anindry permis tsy maintsy mbola makany a ary ao anatin'izay rehetrarehetray mbola tsy maintsy misy ny fanaraha-maso ny fanjakana no be ny tanàna rehefa vao manao sonia fotsiny. Eo ihany koa ohatra zany a ny hoe zavatra zay atrehany ety amin'ny commune tsy de tena hoe maleo tena loatra ny zany ny commune fa mbola tsy maintsy miankina amin'ireo sampandraram-panjakana maro samihafa. Mazava izany tsara ho marina fa ny taona 8 sy 8 no nisy ny fifidianana sefokontany farany teto Madagasikara. Izany hoe ny fidy mivantana ny fokon'olona dia manendry ny sefo distrika avy eo. Ny kommuna izay tantanin'ny be ny tanàna no tompona andraikitra voalohany amin'ny fokontany. Izany hoe mijery sy manara-maso ny zava-misy, manoro hevitra ary mandaminy. Fa ny ankehitriny manendry olona telo ny fokon'olona dia misafidy ny lehiben'ny distrika. Eo anefa ny olana satria izay tia ny fanjakana ho tendrena no tendreny. Izay ilay fitsinjaram-pahefana TGV. Efa saika hikitika lalam-pandrenana mba ahafahana manome fahefana kokoa ny fokontany sy ny fokon'olona izay heverina fa vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana fototra ny SVM saingy tsy tanteraka moa izany. Tsy antenaina ny fampiarana ny fitsinjaram-pahefana tena izy raha izao fitondrana izao. Fa izany mihitsy no antony nikitihany ilay lalam-pandrenana tamin'ny taona 8 sy 8 ireny izay efa nampiny hoe fitsinjaram-pahefana miabo indray moa amin'izao fotoana izao. Izy ireo no isany nametraka fa nisorona teo ambany fifehezan'ny kommuna ny fokontany fa ny lehiben'ny distrika. Ny voambolana dia mipopoka fa ahoana ny asa fampandrosoana tena izy? Fa ahoana mariny? Ahoana marina e?